besoin d'infos, un CIV Radio. Makasih juga nonton untuk lesi untuk Wafi Manjuni Radio Antiva dengan niftonani vovau arusan tsikia avetan sireo loateny sy laboratoara mobila fanaovana fitolidana ilay namaika ao nosobe manoloana ny firongatrany COVID ho ny ray aman-dreny any antoerana namolotra fanampiana ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana malagasy ny governemanta amerikana apetraka ao Toliara kosa ny ozinina famokarana fanampin-tsakafo iadina amin'ny tsy fanjarian-tsakafo tsy vahaolana ny fanonganam-panjakana hoy ny avy amin'ny antoko UNDD androany nanao fanambarana. Zoma faharoambin'ny folo ny volana marsa taona araka amin'ny roapolo sy roa arivo manantitra ny araba toko lasy tompo avy ary manasantsika rehetra anaraka ny vaovao hatra amin'ny farany hitahira milinjatovo ny tsy amin'ny lafin'ny teknika katia randriandriana ompinandriana parjona ireo no anolotra ny vaovao amin'n'ity atoandro ity datin'ny roambin'ny folo ny volana marsa. Maromaro ireo ataontsika hoe zava-mitranga ao anatin'ity daty ity voafaritra ao anatin'ny fanambarana mahakasika ny diditsy volana navoaka momba ny fahataperany ny fepotoana iasany eo anivon'ny fitsirana momba ny lalam-pandriana didim-panjakana ny maromarina kokoa izay mifarana amin'n'ity androany ity zany ny fepotoana iasany ireo mpikambana rehetra ao anatin'ny fitsiranavo momba ny lalam-pandrinana antony ihany koa izay isin'ny fiantsonina ny fivoriana tsara-potoana ataon'ny parlementa rotota ny antenimeram-pirenena sy ny antenimeran-dolona samy ifidy izay hosolo-tenany ao anatin'ity rafitra momba ny lalàna ity na ny fitsaranavo momba ny lalam-panorenana izany fa akoatra izay ny eo amin'ny sehatry ny baolakitra afrikana androany no anatanteraka ny fifidianana izay hofilohan'ny confederation'ny baolakitra afrikana ny kafa ny eo anivon'izany rafitra izany tao anatin'ny andro vitsivitsy nisy ny resabe momba ity rafitra ity satria tany am-boalohany hiranailika ny telatany malagasy Andriamatoa Ahmad rehefa niakatra amin'ny fitsarana eo anivon'izany rafitra izany hatrany ny ena ny sazy tsy navelany rotraka ny rotsaka hatramin'ny farany fa dia ilay teratany afrikana tatsimo irery no any kandida tokana ireo mpifaninana taminy samy ny alandaharana avokoa kanefa nampanantenaina fa dia azo toerana ao anatin'izany fitantanana ny rafitra ny baolakitra aty afrika izany eto Madagasikara mitohy ny fanentanana samihafa momba ny valanaretina satria manakaiky ny vanim-potoanan'ny ririnina ny fanentanana ny tomponandraikitra ny fanentanana ny sambatan'olona amin'ny fiarovatena satria ny omaly nanambara ny ministry ny fahasalamana fa mbola anjatony sy ny tranga isan'andro eto Madagasikara isan'ny ahitana ta ambony indrindra ny eto Antananarivo renivohitra ny tao Mahajanga no fanambarana ny tompon'andraikitra amin'ny hôpitaly lehibe iray fa misy ny tranga vaovao any Mahajanga amin'izao fotoana izao ary dia manamafy ny fepetra ny tompon'andraikitra isan'isany amin'ny fanentanana nanaovana fanambarana ho an'ny tsirairay ny zava-misy katiarandriariniriana tonga amin'ilay fiteny hoe mandrimandry sy manana retina ny malagasy amin'ny fotoana sasatsasany kanefa isan'andro mila tandremana izay ataontsika hoe fepetra amin'ny lafiny ara-pahasalamana izay ny lafim-baovao amin'ny fahasalamana no hoentsika manokatra izao vaovao izao mirongatra ny valana retina coronavirus any nosobe mpandraraha ara-toekarena matanjaka antsoina hoe Rayazy Barday
nolava ny valanaritina raha ny vavaofarana ny fisokafan'ny zotra nabakabaka nosy be mampifandray amin'ny any ivelany no antony fiparitahany valanaritina ory ray aman-dreny eo nosy be noho izany ny fisian'ny laboratoara mobila nolaina maika mba anafanganana ny fitsaboana sy ny fitiliana ireo mpandeha tonga nosy be no mivezivezy manerana ny nosy ka antony mahatonga ny fiparitahany valanaretina ihany koa manazava amin'ny lalan'ny antso telefonina arahantsika ny ray aman-dreny any toerana alemato josefa iolan ia tena manahirana mihitsy le ti valanaretina ty a atra nosy be ary izy le resahana hoe nosy be dia anisany premier première destination touristique de Madagascar ny sokafa ny fanjakana nosy be dia alohany nanokafana azy io a dia misy condition napetraky nay hoe zay tsy misakana ny fanokafana ny nosy be amin'ny any ivelany fa mila petraka ny condition rehetrarehetra dia ny laboratoire mobile sy ny conditionnalité rehetra zay tokony ilaina amin'izay tsy mijaly le olona tonga kanefa tsy respectena zay zavatra zay fa nalefa amin'izao fotsiny ny sokafana nefa tsy tonga koa le laboratoire mobile tsy tonga ny fepetra rehetra zay tokony atao de lasa nirongatra be le aretina atia nosy be ka mampalahely fa zay ny zava-misy de tsy haiko aloha ino mahatonga ny fanjakana manao an'izay foana hamono olona inona ny antony amonona olona sy tenay io zay zao tsy maintsy hetsika anao zay isakananany io zavatra misy io efa nisany fepetra noraisin'ny fitondram-panjakana ny amin'ny hoe ny tsena mikatona meloa ao anosy be ao sy ny tsy fahavaona manao lanonana voaja ihany ve zay fepetra zay ohatra tsisy zavatra voahaja aty ny zavatra nisan'ny tenenay ho a araka ny zaza teo dia ny fisiany le laboratoire mobile satria ny test atao dia amin'izay adindray adindroa adinytelo farafahelany de fa azo le valin'le test fa tsy testena le olona dia alefa any any amin'ny titu pasteur na alefa tsy haiko aiza na alefa ny bego na alefa tsy haiko aiza de manjary mijanona ao an-trano le olona de tsy zay mihitsy ny zavale condition napetraky nay fa ho zay hoe amin'izay adindray na adinytelo farafahaelany a de efa afaka mandeha le olona rehefa négatifa le izy fa raha positifa dia tsy mahazo mivoaka ka io na manao testa le olona any ampiaingana kanefa mifanaso mifampikasokasoka amin'olona ao anaty roplana na ao anatin'ny sambo na ao anatin'ny tômôbila dia lasa positifa ndray izy avy aty anefa négatifa avy any zay no mila anaovana testa alarivea tsy maintsy atao le testa zay zany le izy iany tiako resana tsotra be de ny hoe mankahery atsika malagasy mankahery atsika malagasy rehetra fa arety mandoza izy ty dia samby mitandrina fa mamono izy ty io zao le nitenenay teo le opérateur anakiray aminay ty zao opérateur ngeza mihitsy io maty io riaz bardaky io maty io tsy izy rery no maty fa tsy ambanin'ny isan'andro atianosy be fa tsy azo afenina zany fa zay zava-misy ka mankahiratsika malagasy rehetra fa tsy maintsy adivatsika ti aretina ty saotra ny aino ato efa miatra kosa ny sazy ao anatin'ny CMH na ny code municipal d'hygiène ho an'ireo tratra amin'ny tsy fanajana ny lafi ny fahadiovana raha ny nambara ny teo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra maro ireo efa niara ny sazy tamin'izany misy ny tetibola voafaritra izay alohan'ireo tratra na ihany koa ny fanaovana asa fanadiovana avy atrany ho an'ireo zay tsy manaraka izany manazava mikasika izay Ramatoa Razafy Mandimby Bodisoa ataleny atao trano sy ny asa vaventy eo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra fandraisam-peony Ajatina Randrimisena tena marina zany a efa misy a le lalàna navoaka tao amin'ny kommune CMH na ny code municipal d'hygiène ifampifehezana amin'ny ponina ifampifehezana ihany koa
hoanjay rehetra tsy manara-dalana. Teo izao tsika efa nahita na tamasy ny olona manadio anatatatra izy a mandeha mifalandrano anatin'ny tatatra dia tena tonga dia napetraka ny hoe na izy voasazy mandoa volo na izy a tonga dia nasaina nandray andraikitra nasaina nisikotra n'la dalina teo koa eo zany nefa napetraka hoe efa ametraka zany a manomboko izao ho an'izay olona tsy mitandrina sy nini manao fanainina zany a manarifako na mandoto na manimba ihany koa ny fananana imbonana amin'ny alalan'ny say masy ny fampiarana azy efa hitanao teo zao zaho efa manomboka napiara ary iny zany a ny direction na ny ao amin'ny hygiène assainissement iry zareo no tena ampiatran'iny satria iry zareo no mijery a ny any anaty tanàna rehetrarehetra any amin'ny fahadiovana sy ny tsy fanaran-dalàna na ny fanaovana zavatra tsy mety eny ambonin'ny tatatra dia ao ihany koa ny direction ny urbanisme izay ametraka ny fanalana ireny olona manao fotodrafitrasa eny ambonin'ny tatatra ireny nisy androany sy ny asa fanadiovana ny lakandrano c3 etsy amin'ny 67 hektara isorohana ny fiakaran'ny rano manodidina ny faritra tetikasa zay fiarahana amin'ny kommune Antananarivo renivohitra sy ny apipa fanazavana ny antony atongovany antony anaovana an'izao ngambany dia efa fantatrisika hoe mba hiadina amin'ny resaka tondradrano aloha voalohany indrindra tsy atsetsina ny tatatra fa raha hitantsika izy teo a dia tena efa feno fako ny akamaroany moa zany dia le fako avarin'ny olona any anaty tatatra dia ny antony anaovana an'izao zany dia ny hoe ampafantarina amin'ny rehetrarehetra fa isan'ny antony mahatonga ny tondradrano a ny fatsatsiana ny tatatra ary isan'ny mahatonga an'izany a ny fanarinan'ireny fako ireny any anaty tatatra marina fa andraikitry ny apipa ny fanatanterahana ny fanadiovana ny kanal io manome tanana ny kommune amin'izany a mba hahafahana manafaingana ny fanadiovana ny tiana tongavana eto dia ny hoe atsapanyny tsiraray fa tompona andraikitra ny rehetra fa tsy ny fanjakana ihany ny tompona andraikitra amin'ny loza mety ateraky ny tondradrano dia atoro amin'ny olona zany fa hoe io ange tsy ny fanjakana no mahatonga ny fako any anaty tatatra fa isany a ny mponina dia raha ohatra miara-miasa tsika miaraka matsapa tena dia ho lasa namaloto ary la rano a rehefa madio ny tsisy fako ena dia mba mety hoe afaka jerena ihany la lakandrano anazo CEG manara-penitra vaovao kosa ny fokotany asoavin'ny merina kommuna mahintsy distrika ambodratsimo fotodrafitrasa vaovao izay anamboariny olotsotra ao amin'ny fokotany soavin'ny merina zaka mpianatra 5 nozaraina rakobolana sy karazana boky ary seza sy latabatra raitra ihany koa ireo mpianatra ao amin'ny CEG soavin'ny merina mahintsy zanabahoaka avy amin'ny fokotany avalo ao amin'ny kommuna mahintsy no mandraty fianarana ao amin'ny CEG soavin'ny merina Andriamasoarivo misy ihany koa ireo avy amin'ny fokotany Ankady Malaza distrika Anarivony Mamy izay tonga manao fianarana ao soavin'ny merina dokotera Saondrarimalala Marie Michel ministra ny fanabeazam-pirenena no miresaka toy izao ny recrutement moa dia anisan'ny tanjona tamin'ity taona ity ny fametrahana ny fahamarinana sy ny hitsiny sy ny mangarahara tanteraka ao anatin'izany fandraisana mpiasam-panjakana izany ary anisan'ny iadina mihitsy ny tsirariny sy ny kolokolo ao anatin'izany fandraisana mpiasam-panjakana zany a ka manara-maso akaiky ny ministera amin'ny fandraisana an'ireo mpiasam-panjakana ho akaikin'izany dia efa miara-miasa amin'ny monsieur le député a izahay ao anivon'ny ministera fanabeazam-pirenena satria solombavam-bahoaka izay mitondra ny teny sy fangatahana ihany koa anivon'ny ministera izy ary efa maromaro zay lisitra tonga any ministera zay a ary efa eo mpijerena ny maromaritra iraisana sy ny tsara sy ny hitsiny ao anatin'izany fandraisana mpiasam-panjakana izany a maro ny politika mpanjakana makasika ny mpampianatra amin'ity taona ity a anisan'izany a tsara mpitaina ihany satria indraindray misy afatra somary very ihany eny antenatenany eny a anisan'ny politika ho apetraka anatin'ny telo taona manaraka eo ny fanaovana recrutement masifa na recrutement fao olontsotra amin'ny sehatra tsy miankina monina eto
eo soavin'ny Merina Dadaoela sy Mambabako Ray Aman-dreny ministry ny Renakibon'ny tany sy afidin'ny avo ravokatra no nanamboatra ny fotodrafitrasa ary manolotra izany ho an'ny fanjakana ampiasaina ho an'ny taranaka telopolo taona mahery nisiarana tamin'ny fanabeazana rahateo I Dadaoela ka izao fotodrafitrasa izao dia ho famaliana ilay antso ny filohan'ny repoblika amin'ny fitondrana izay azo entina anasoavana ny firenena makasika izao fotodrafitrasa izao atomponay atompon'ny fianakavian'i Dadaoela zany antsoina hoe fanabeazana io ianao Dadaoela enina menadaza ny zanany tsy dia ray aman-dreny nanakatao loatra izy ireo fa nampitainy taminay taranany kosa ny fanabeazana arakehitriny dia notanterahana izany a anamariana an'izany hoe ny fanabeazana no lova tsara indrindra ampanatretena tanteraka no anaovana izany satria ny fandresen-dahatra tato anatinay tato anatiko dia nyteny ny filohan'ny repoblikan'ny Madagasikara Andriamatoa Andry Rajoelina raha ny hevitra ny amin'ny ampandrosoananyity fireneny ity dia tsotra ny zavatra nyteneny kanefa tena maharesy lahatra eo amin'ny toerana izay misy anao dia ataovy izay azo ny tananao atao ahafahana mampandroso ny fireneny ho fanampinana ny fitokanana izay fotodrafitrasa vaovao teo soavin'ny Merina Mahitsy izay dia notolozan'ny ministry ny fanabeazam-pirenena Ragobolana sy boky fianarana latabatra sy seza ihany koa ny teo anivon'ny CEG soavin'ny Merina Mahitsy mampiavaka io CEG io ny fampifandraisan'ny faritra roa dia Analamanga sy Itasy hoy ny solombahoaka Johnny Jarakotoarso toy izao ny resaka nataony tena mampiavaka tia fotodrafitrasa vita ity izany a dia makasika distrika anankiroa izy io ary makasika faritra anankiroa izany dia ny faritra Analamanga sy ny faritra Itasy satria raha ataoko hoe kilometatra roa na telo monja miampita lakana dia etsy amin'ny kominina Tambolo tsika ny zanaka Tambolo izany a Ambohoboanjo a sy ry Akady Malaza rehetra iny a eto daholo no mandrato a fahalalana eto no mianatra izy ireo ary izay no anisan'ny tena mampiavaka nyity fotodrafitrasa izay a raha antsika mahitetoty manaraka izany dia ny fahavitany sy ny kalitaony a izay ny rahantsika nahita teo angambany a miteny avetrany ny sary fa tena tafiditra arakile fiteny hoe manara-penitra tanteraka ilay fotodrafitrasa misy ary mifanisy indrindra amin'ilay vely rano fahaefatry ny filohan'ny repoblika ny amin'ny fampiroboroboana ny fanabeazana eto Madagasikara mifanolotanana ny mpiara-miombinantoka amin'ny tontolon'ny fanabeazana io kosa ny loholona Richard Ramanambitana manaraka ny fenitra amin'ny fanatanterahana ny velondranitro ny fotodrafitrasa toy izao hoiatrany fanazavany arak'izay hitantsika amin'izao fotoana izao a ireo mpiara-miombinantoka ifanolotanana amin'ny fanatanterahana ny velondrano ny filoham-pirenena amin'ny sehatry ny fanabeazana dia ny velondrano fa efatra hita fa zava-dehibe ho an'ny taranaka faramandimika tsotrany a izany famolavolana ny zanakitsika eo anivon'ny sekoly anana toetsaina mahomby anana toetsaina timianatra ary toetsaina ametraka an'izany asiny ny fanabeazana eto amin'ny firenena izany notokanana teto amin'n'ity tanàna ny soavymerina ity androany izany sekoly CEG eto soavymerina izany sekoly manara-penitra manaraka ny norma ny tetikasa UM ao amin'ny fanatanterahana zany velondrano izany a ary indrindraindrindra zany a notroniny teo ambanin'ny fiahinny ministry ny fanabeazam-pirenena teo a ny loolona teo ihany koa ny solomavam-bahoaka teo a ireo tompona ndraiky mpanjakana rehetra eo amin'ny sehatry ny fampianarana ary indrindraindrindra ireo vahoaka marobe eto amin'n'ity tanàna ny soavymerina ity midika izany fa miroso tanteraka makany amin'ny ataontsika hoe fandrosoana amin'ny lafiny rehetrarehetra ny lalana diavina ao anatin'ny fanatanterahana ny velondrano ny filoham-pirenena fa nahazo fitaovana fiarovatena ny mpiasan'ny fahasalamana amin'ny faritra telo ambin'ny folo ahitana covid eto Madagasikara fitaovam-piarovana manokana epi avy amin'ny governemanta amerikana hitandrona ny fahasalamany
sy anizany asa fitsapona atao ho an'ny mararin'ny coronavirus no azon'izy ireo tamin'izany ohatra fakatahaka amin'ny fiaraha-miasan'ny Etazonia sy Madagasikara ny fanomezana arovava 5,700 ny fonontanana 7,700 amin'ny surblouse 100,000 aro kiraro 100,000 solomaso 50,100 fitsapana hafanana 50,100 combinaison impulse ronzato arcel désinfectant dimapolisenzato tavoangy ny United States Africa Command no namatsy vola ireo fitaovam-piarovana ireo izay mariana fa vita eto an-toerana avokoa raha toa ka ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka malagasy no namantatra ireo faritra andray izany ny tetikasa impact an'ny sampandraharaha amerikana misanany fampandrosoan'ny iraisam-pirenena ny USAID tanterahan'ny Population Services International na ny PC kosa indray no hitsinjara ny fitaovana izay iarahany amin'ny biraoparitry ny fahasalamana sy ny tompony andraikitry ny distrika ny fahasalamana ny Etazonia sy Madagasikara dia miara-miezaka hiantoka ny fahasalaman'ny foka malagasy hiaro ireo mpiasan'ny fahasalamana miasa ho an'ny Madagasikara sy ho an'ny malagasy ho ny ambassador amerikana Michael Pelletier fanomezana faharoa no nataon'ny United States Africa Command ho an'ny Madagasikara iadina amin'ny COVID ny volana jolay 2020 dia efa nanolotra arovava 4,000 ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana tantolo azy moramanga izay naneho fiaraha-miasa matotra eo amin'ny governemanta rotota sy ny fanoanana hatrany ny firenena miara-milantoka aminy izay ataon'ny nivon'ny governemanta amerikana fanomezana manampy ny famatsiam-bola hiatrehana ny amehana mitetina roa faingo dimy tapitrisa dolara natolotra Etazonia anohanana ny ady ataon'ny fanjakana malagasy amin'ny COVID sy ny famatsiam-bola nitetika asara-pahasalamana USAID izay mitetina roa faingo roa tapitrisa dolara hiatrehana ny varanaretina ny governemanta amerikana moa firenena manampy be indrindra ny Madagasikara amin'ny sehitra ny fahasalamana izay mitentina 270 dolara tamin'ny taona 2020 amatsiana ny asa ara-pahasalamana ny USAID ho apetraka ao taolany azo ny ozina lehibe izay amokatra fanampin-tsakafo ho an'ireo ankizy tratran'ny atsifanjarin-tsakafo any amin'ny atapany atsimon'ny nosy amokatra fanampin-tsakafo 500 taona isan-taona ity ozina ity izany hoe fonosana 10 tapitrisa isan-taona fiaraha-miasa teo amin'ny fikambanana fity sy ny fondation Merieux no ahafahana mametraka ity atetikasa ity ho ataolaharam-pahamehana amin'izany ireo ankizy any an-tsekoly manazava mahakasika izay tetikasa izay Ramatoa Rakotoarsoa Luciana avy amin'ny fondation Merieux fandraisam-pahaizana Randrimosaina faly be izahay avy amin'ny fondation Merieux sy ny groupe Nutricet androany tonga ety atoerana ety Fort Dauphin ananganana ny atao hoe container usine izay hoentina amokarana fanampin-tsakafo izy io ho an'ny ankizy any an-tsekoly izany ao anatina kantine scolaire tena tanjona moa izany dia hoentina miady ho an'ny tsifanjarin-tsakafo eto Madagasikara indrindraindrindra ty amin'ny faritra atsimo ny fiaraha-miasa moa izany noho ny fionana izay nataony Andriamatoa Filoha Andrinirina Rajoelina sy ny Filoha mpanorona ny fondation Merieux monsieur Alain Merieux izay niona izy ireo tany a Lyon tamin'ny novembre 2019 toy an'izay izany dia nanatanteraka an'izao fiaraha-miasa izao miaraka amin'ny association fireo vokatra ireo izany hoe izy no anodina ny vokatra sy izarana azy ireo eny anivon'ny sekoly sy ny scolaire fondation Merieux moa izany efa teto Madagasikara nanomboka tamin'ny ady amin'ny aretsy mifindro any izany manatanteraka an'izany atya Fort Dauphin miaraka amin'ny Ramatoa Miala Rajoel ireo produit ireo izany raha no famokarana dia mavita hatrany amin'ny 500 taona isan-taona izany ny vokatra ho atao izay mahatratra folo tapitrisa sachet hozaraina amin'ireo ankizy majinika ireo izany lafo vaovao momba ny politika kosa tsy fifandirana eo amina mpanao politika roa no atao eto Madagasikara hoy ny antoko UNDD
androany raha no fanambarana momba ny fahitany ny toeram-pirenena efa tamin'ny taona 2020 no filakevim-pirenena ny antoko UNDD kanefa taorian'ny zava-nitranga teo amin'ny antoko satria namoy raha aman-dreny lehibe roa mpitarika izy ireo dia izao indray vao niseho nanao fanambarana momba ny toetraram-pirenena ankoatr'izay nisy moa ny fandaminana anatiny ho an'ity antoko ity an'ny firenena iray manontolo ny krizy misy ka tokony ny firenena iray manontolo no mamaha izany tsy vahaolana ny fanonganam-panjakana araka ny fanambarana Andriamatoa Manoro Regis sekretera jeneraly sady filovonjomaikan'ny antoko UNDD no manao ny fanambarana fifanandrinana politika misy amina vondron'olona roa no mahoraka eto ny mpitondra sy ireo mamaritra ny tenany ho mpanohitra tsy io fifanandrinana miendrika ho fifandiran'olona roa io anefa no tena zava-dehibe fa ny krizy mangiry firy mianjady amin'ny vahoaka malagasy rehetra manerana nosy ka io no tokony hiarahantsika mibanjina sy miaraka ary hiarahantsika mitady vahaolana maiko ny antoko UNDD dia milaza mazava fa any Madagasikara manontolo ny olana ka i Madagasikara manontolo no tokony hiara-misala mamaha azy ny antoko UNDD dia misintona ny saintsika ary tsy misalasala ny milaza fa amin'izao krizy mafy hiavy ny firenena ary mbola ina ho mafy dia mafy izao dia tsy vahaolana ny fanongana mpanjakana nefa manindry mafy ihany koa nefa ny antoko UNDD fa asa vadidrano ny raharaham-pirenena ndao isika rehetra hiara-misalaha hamadika ny pejy ny fahantrany ity tanindrazana iombonana ity hiara-misalaha anorina firenena vaovao sy vano nanao antsoavy amin'ny filohan'ny repoblika sy ny fitondrana izay tariany ny antoko UNDD mba andray ny fipetra rehetra azony atao mba hirisoana amin'izany sy ametrahana ny filaminana maharitra eto amin'ny firenena sy ampihavanana marina ny malagasy mba tena ahazona miroso tsy misy sakatsakana amin'ny asa fampandrosoana nanao antsoavy ho an'ny antoko politika rehetra anao tongotra miara-mamindra sy soroka miara-milanja ihany koa ny antoko mba hananganana firenena mendrika ho an'ny taranaka faramandimby manao antsoavy amin'ny herivelona rehetra ny antoko mba hisiny izay fiarahamientana sy firaisakiana izay nampafantarina androany moa ny propolitika vaovao mitantana ny antoko mandra-patonga ny kongresy nasionaly 26 ireo mandrafitra izany propolitika izany araka nefa nambara teo Andriamatoa Manoro Regis sekretera jeneraly sady filovonjomaika fa ao anatiny izany propolitika izany ihany koa ny dokotera Josefa Randriamiarisoa Betina Brino Marcel Bernard Léa Ratsiazo Manoriky Sylvain Siro Mpikambana hafa ihany koa ao anatiny izany propolitika izany ny fotokevitra efa napetraky ny antoko UNDD moa dia ny tena fihavanana ho an'ny malagasy ary mbola mivoy izany izy ireo hatramin'izao raha ntsika nitoy ny fanambarana ataon'Andriamatoa Manoro Regis manao antsoavo amin'ny antoko politika rehetra hanao tongotra miara-mamindra sy soroka miara-milanja hanangana firenena mendrika ny taranaka sy faramandimbitsika fahatelo manao antsoavo amin'ny herivelona rehetra hiara-mientana hampijoro repoblika malagasy vaovao miray ao anatin'ny fahasamihafana mitsinjara fahefana mandroso amin'ny fomba mirindra miavana tanteraka ary samy mahatsiaro fa tena samy malagasy feny faefatra manainga ny mpikambana sy ny sapa mangaika ny UNDD manerana nosy mba hijoro sy anao vaindohandraharaha ny ezaka rehetra ho amin'ny fanatanterahana ireto fanapaha-kevitra ireto
sy tsony kosa ny famoana ny akarine pokotany teo aloha famianjany akarine vaovao biometrika na ho an'ireo olona vao miditra eny amin'ny fokotany azy efa tamin'ny taondasa no nahazo baiko ny teny anivon'ny fokotany mikasika izay atsy famoana ny akarine izay ho an'ireo vao miditra eny amin'ny fokotany dia omena fiche de recensement sy ampidirina anatin'ny registra ho amin'ny fokotany fotsiny ihany izy ireo tsy mahasakana amin'ny fandoavan'ny adidiny anefa izany hoy ny teny anivon'ny fokotany izay nanaovana fanadihadiana arahana toy izao efa nanomboka tamin'ny herintaona ve nefa tsy misy tsony nanomboka filoham-pirenena ny teny hoe amoaka karine vaovao a dia nanomboka tamin'izay mbola tsy misy nahazo karine vaovao mihitsy eny fa nanomitika ny fokotany vaovao azy satria izy efa anao manokana hoe atao mitovy daholo satria teo aloha samy nanana ny karneany mipozy ny karneany io misy ngeda misy kely misy tsimanina misy ohatr'izay dia hoe uniformizena le izy araka ny vina mapetsaka filoham-pirenena dia manomboka tamin'izay tsy volana lasa zay no nomboka ny teny an'izay ny filoham-pirenena efa fantatry la olona fa tsy misy karne tokotany vaovao indrindra ny fokotany a manana ny recensement manana ny recensement ny fokotany ary manana ny registre ary manana foana ny fokotany kahea ahafantarana hoe reto miditra dia reto mivoaka fa zao atokana mihitsy ary efa voatokana reo olona zay mbola tsy mahazo karne le karne mpokotany manko zay tsy mamoaka hoe karne vaovao fa le karne efa ananan'le olona no entiny amarinina dia soratana ao anatin'le registra fanaovana afandray zany le olona le hoe mifindramoniny satria moa izy izy amin'ny mampifindramonina anazy zany a dia olona vaovao zany izy vao hiditra ao anaty fokontany atreto aloha zany tsy afaka mamoaka le karne teo aloha satria zay mbola baiko aloha zany hoe tsy afaka mamoaka karne teo aloha fa zany izy a menay fiche de recensement mameno an'le fiche de recensement dia homenay an'le raha ohatra moa misy taratasy ilainy zany dia efa afaka manao an'izy dia mandrony adidiny zay vaovao zany koa no mamaritrina ny fampahalalam-baovaontsika tompoko lasy tompoko vavy ankasitrahana feno ianao izay nanaraka izany hatramin'ny faharany